Mbola mitohy hatrany ny fihenam-bidy etsy amin'ny Kapako ampitan'ny sekoly Notre Dame ary mbola mandray anao am-panajana sy am-pitsikitsikiana hatrany ireo andriambavilanitra izay mandray anao ao amin'ny Kapako izany. Anisany tena manana kalitao tsara ity kapako ity ary miavaka dia miavaka tokoa izany nefa ny vidiny dia mirary dia mirary satria dia anisany mora tokoa nefa ny kalitao tena tsara. Raha nandalo teny an-toerana ny tenanay dia tena nahita tokoa an'izany kapako izany ary izao Amin'ity anio ity no mifarana ilay fihenam-bidy ka aza ela fa tongava maro isika, tongava daholo satria mbola amin'ny dimy ora sasany hariva zay vao mikatona izany tranombarotra kapako izany. Mbola marobe ny kapako azonao isafidianana ao anatin'izany tranombarotra izany. Misy ho an'ny ankizy, misy ho an'ny olon-dehibe, misy ho an'ny vehivavy, misy ho an'ny lehilahy, ho an'ny zokinjokiny ihany koa, izany hoe misaraha, misandrahaka amin'ny sokajin-taona rehetra, eny hatramin'ny zaza vao teraka aza dia mety ahitanao an'izany ao amin'ny kapako. Ka inona intsony no hisalasalana fa dia miandry anao am-pitsikitsikiana, miandry anao am-panajana ireto Andriambavilanitra izay mandray anao ao amin'ny tranombarotra ny kapako izany. Indro manazava ny tompon'andraikitra ato amin'ity tranombarotra ny kapako ity. Miarahaba antsika vahoakan'i Tamatave rehetra rehetra izay ato amin'ny magasin kapako a! Dia mbola mitohy promotion-nay androany a! Androany farany araraoty fa androany farany. Dia misy ny vehivavy, ny ny misy an-dehilahy, misy ny ny ankizy. Dia ny toerana misy anay moa etsy ampitan'ny école Notre Dame de Lourdes dia araraoty fa androany promotion-nay a, rahampitso dia efa miova ny prix, prix normal amin'izay. Izay client tonga aminay moa hatramin'izao dia afa-po a, satria ny kalitaon'ny kapanay tena tsara. Cuir ambony dia ny ambany caoutchouc dia miangavy antsika rehetra rehetra nivoaka an'i Tamatave mba ho tonga hanatrika ny magasin-nay a, fa faly hanome fahafaham-po anareo izay ato amin'ny magasin Kapa. Dia araka ny voalazan'i Nathalie teo an, dia manasa anareo izay an, fa androany farany promotion anay an, tongava mitsidika ny magasin Kapako an. Dia ny ora fisokafanay manomboka amin'ny valo maraina dia hatramin'ny dimy ora sy sasany hariva. Dia mbola maro ny kapa ato aminay, misy ceinture amin'izao toy ny an'ny-jaza, matevina tsara ny cuir, ny semelle efa misy tsy atahorana mampianjera zazakely, misy ihany koa ny an'ny-lehilahy, misy pointure hatramin'ny kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra. Dia tsy diso anjara amin'izany ny am-behivavy. Misy karazany maro isan-karazany dia betsaka ny modèle afaka safidianana, tongava maro mitsidika magasin-nay dia manentana anareo fa maro sady mahateza tsara ny kapa ato aminay dia tongava tompoko. Misaotra indrindra. Miditra amin'ny misokatra izay amin'ny valo maraina dia mikato izay amin'ny dimy ora sy sasany hariva. Alatsinainy ka hatramin'ny sabotsy.